Toy izao indray ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 29 mey amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 30 mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana ny fampitandremana momba ny alin-drano na izany na tsy izany aza anefa dia mila mitandrina foana ireo izay rehetra hampiasa ny ranomasina indrindra indrindra ihany koa isika rehetra izay hitsangantsangana ho amin'ny alatsinainy ny Pantekosta. Raha ny toetry ny andro amin'ny morontsiraka atsinanana, eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany tanjona Angotsy. Andrahona amin'ny ankapobeny, mety arahana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa ao anaty orana. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko, Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra atsinanana any atsimon'i Vangaindrano ka ho 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany Tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo enina ka hatramin'ny iray faingo roa metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo efatra hatramin'ny iray metatra. An'Onjabe, eo anelanelan'i Mahajanga hatrany Analalava, ka mety ho tafiakatra hatramin'ny iray metatra sasany ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy andrefana kosa rehefa tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo fito metatra.